fitokonana no ataonay araky ny afisage efa nataonay dia ao anatiny 7 ora no anaovana izany. Zany hoe hatramin'ny rapitso talata no isiny zany fitokonana eto amin'ny biraoan'ny fiompiana eto Ampandrinomby izany. Mety ho gaga nareo hoe naninona no nivadika fitokonana ilay conférence de presse nataonay farany. Ny antony ny zavatra niteneninay tamin'ny farany dia tsy mitaky ny ninona intsony izahay amin'ny ministra tompon'andraikitra eto anivon'ny ministère, kanefa kosa tsy afaka mangina ny syndicat manoloana ny ramatahora sy ny antsojay, indrindra moa fa reo fanasaziana piasa izay mbola mitohy lavareny eo anivon'ny ministère. Voaingana kely olona anankiroa no natao remise à la DRH, tsy misy taratasy, tsisy demande d'explication, tsisy fanajana ny zon'ny piasa. Zavatra ohatr'izany tompoko tsy azon'ny syndicat jerena fotsiny. Areto izay dia miteny amin'ny ministère tompon'andraikitra hoe tsy ho amelanay mihitsy ny anaovanareo zavatra ohatran'izany atao amin'ity ministère ity. Ny antony anaovanay ny fitokonana koa androany dia ambaranay amin'ireo ambaratonga-pahefana rehetra, satria tsy mijanona eo amin'ny ministère akory ny fahefana, fa misy tompon'andraikitra lehibe any ambony any izay andefasanay ny hafatra hoe mangataka izahay tompokoa ny mba hanomezana ministra vaovao an'ity ministère ity. Ministra izay mahay miasany, ministra mahay miaino ary indrindrindrindra ministra tsy manasazy fahatany ny piasa eo ambany fifehezany. Nahoana moa no tenenina hoe mahay miasany? Ny ministra kehitrio dia raha malala fa tsy misy zava-bita fa manohy fotsiny ireo projet programme rehetra izay efa nolovaina teo aloha. Raha tsy hiteny izahay mahakasika ny fahasaranany Tatsaha tao aorian'ny fandalovany ireny cyclone Gezanita ny Tamatavy ireny. Nolazaina tamin'ny Fakomaly izy iny fa andeha no fitsidiana ny tanimbary fefikin'ny rano any Mahanoro ny ministra tompon'andraikitra eto. Dia gagabe moa zany izahay hoe nandritra ny ray volana latsaka kely ve tsika dia mbola tsy nahavita ny cartographie ny dégâts misy mahakasika ireo Tatsaha. Manahoana izany ny fijalian'ireo Tatsaha tao aorian'ny fandalovany cyclone tany amin'ny faritra Tamatavy iny, dia mitovy amin'izay foana hatramin'ny nipetrahan'ny ministra tompon'andraikitra teo. Tsy misy fandraisana andraikitra na mahakasika ny fiainan'ny piasa na mahakasika ny lafiny Tatsaha. Dia eto izahay dia miteny amin'ny nareo mpanao gazety indrindra moa fa ny tompon'andraikitra rehetra any ambony izay manana ny fahefana manolo sy mametraka ministra. Mangataka izay Andriamatoa VRRM, tena soloy ny ministray, soloy olona mba tena mahavita ny asany ary indrindrindrindra olona manana n'izany hoe culture de performance, culture de résultat izany. Mbola veriko foana ihany ilay mahay miaina. Matoa nareo tompoko napetraka eo amin'ny fahefana misy anareo reo natao hiaino ny ambaratongan'olona rehetra nareo, na Tatsaha io na piasa io, fa tsy hoe rehefa tonga eo amin'ny fahefana io izay tadidio, fa tolona olona no nahatonga nareo nipetraka teo amin'ny fahefana io. Reo fondation tsika izao dia mbola mitohy foana ihany koa mangataka izay amin'ireo banderole hitanareo reo, izany hoe fitantanana mahomby sy madio. Matoa izay mitaky an'izany fitantanana madio izany satria misy zavatra hitanay ao. Maninona moa izany no centralisenareo ny système comptable? Maninona no ao aminareo daholo no mivoaka ny vola rehetra? Mba fantatrareo moa izany no mety lourdeur administrative hiatrakainy izany amin'ireo direction rehetrarehetra reo. Fa inona le zavatra tianareo atao? Izay eto dia mipetraka foana hoe balizy ny ministère amin'ny zavatra rehetrarehetra izay heritreretinareo. Fa hanimba n'ity ministère ity dia mipetraka ny syndicat, ary syndicat tsy afaka mangina amin'ny zavatra ohatran'izany. Dia izay ho anareo mpanao gazety mety mbola antany fa mbola mafisinay ny antony fitokonana nataonay dia izay.
mitohy lavareny ny remise à la DRH ny mpiasa ao anivoan'ny ministère ary ty fitondrany ty ministère ray ity no tena nisy an'izany mpiasa be da be zany remise à la DRH kanefa tsisy faute professionnelle. Reo olona reo nahatonga azy remise à la DRH de nanatrika ny conférence de presse nay fa nga reo olona reo tsy droit ny miditra syndicat fa izany atao hoe liberté syndicale. Voafaritry ny lalam-panorenana tompoko izany ary voafaritry ny sataka be any feny mpiasam-panjakana. Ianareo manitsakitsaka mizony reo olona ireo no tsy manara-dalàna. Tsy mamoaka taratasy nareo fa tonga de miteny amin'le mpiasa miala ato ianao fa nandeha nakany amin'ny conférence de presse tsy miasa atsony ianao fa ianareo no izy fa nga vola any am-posinareo no manakaraman'ireo mpiasa reo. Ianareo no manakaraman'ireo amin'ny volany am-posinareo. Misy zo ato zay tenen'ny syndicat eto fa izahay tompoko tsy angina amin'izany mihitsy ninina ho ataonareo, ninina raha matahora ataonareo tsy matahotra amin'izany ny syndicat fa zany ny antom-pisina eto. Fa aoko izay ny fampijaliana ny mpiasan'ity ministère ty ny asanareo no ataovy. Raha ohatra nareo ka mahomby ka ohatra nareo misy résultat avoay any amin'ny Facebook le izy ho hitan'ny olona. Fa nareo zéro résultat fa mpampijaly mpiasa no asanareo. Ka zay ny antony ny tenenana eto. Tena mbola mamerina izay Andriamatofiloha sy nareo au conseiller. Omeo ministra mahay miaino izahay. Mahay mitsinjo ny mpiasa eo ambany fahefany, mahay mitsinjo ny tantsaha, mahay miasa ny soma tsara fa tsy olona manatanteraka fotsiny manao continuité de l'État an'ireo projet programme teo aloha.